dia faliana ho anay efatra mianadandray a miaraka amintsika androany a, falon'ny fonay a miara ileran'andriamanitra miaraka aminareo. Nanao zao fotoana zao izay satria izay re de tena natsapa hoe fahasoavan'andriamanitra natoy izao anay, de manasa anareo zay a hiala ideran'andriamanitra ny tokantrano tsirairay avy any. Alohan'izany efa de misy tenaandriamanitra vakiko ty a amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo fa vito amin'ny valopolo a andiny fa fito amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy izay mihira sy mandihy ny loharano rehetra de ao aminao, de manona fiadanana manona manasanao ihany izao fahasoavan'i Jesosy natoy izao. Fahasoavanao Jesosy iainako, ino matoy izao ao, tsy noireo asavitako, fa noilay lanao soa. Noi panzina
sina ya efatra mianadaa dia manaraka indray.